Lilia ny anarako. Fantatry ny olona besinimaro hoe Lilia, Lilia mihitsy na hoe Lily mpikabary mpitondra teny ihany koa ao amin'ny VKMM. Tao ny nianarako kabary voalohany. Nitomboako ny kabary tamin'izay fotoana izay nisy fifaninanana kabary dia voasaika hoe andeha hanao an'ilay izy dia Tamin'izay fotoana izay nefa tsisy mpifaninana kay fa tsisy nanao ilay izy fa za irery dia lasa azoko irery ilay loka sy sy tokony hoe fanomezana ho an'ny mpifaninana. Dia tamin'izay fotoana izay nahitany ny minisitry ny fampianarana tamin'izany, tamin'ny mbola teo amin'ny fahenina ambin'ny folo taonako teo angamba. Dia minisitry ny fampianarana nahitana ny kabary dia niantso, dia teo ihany koa ny talehan'ny fianarana sy ohatr'izany, dia lasa ohatran'ny hoe mivelatra tamin'ilay izy, dia nefa tsy nanan-tsaina hoe hikabary fa hoe mivelatra tamin'ilay anona, nantsoin'ny minisitra, nantsoin'ny talehan'ny sekoly, dia lasa lasa mivelatra ohatr'izay, dia nanomboka teo aho dia ohatran'ny hoe taitaitra kely dia ohatran'ny tsara ilay izy dia andeha hanao, fa tamin'izay mbola tsy tao anaty fikambanana fa natosiky ny ray aman-dreny fotsiny hoe hanao ity fifaninanana ity za dia dia natosika fotsiny. Tsy dia tena hoe nanasarotra aloha aho e, hoe marina mihitsy ny teneninao hoe vehivavy indrindra indrindra raha hoe manao kabary am-panambadiana dia somary mety hoe manahirana kely ihany hoe vehivavy mety hoe mbola tsy manambady koa dia indraindray ary aho mametraka olana fa ho an'ny fianakaviana maka an'ahy tsy mametraka olana fa hatreto aloha mbola tsy nisy mihitsy mety hoe mitsingolongolika na miteny hoe ah anaty hoe ianao mbola tsy manambady na hoe mbola tanora kely dia mangata-bady na ohatr'izany fa hatreto aloha mbola milamina e satria mino koa aho fa manam-pahendrena ilay Kabary. Kabary aloha tsara e, ary satria tsika Malagasy ny ny hafa tsy manao an'izany fa na dia ny tompony aza mindrana ihany dia tsara raha asondrotra foana izay hoe kolontsaina maha Malagasy antsika izay. Izay teneniko izay hoe ny hafa tsy mila an'izany dia izay zany. Mampirisika antsika foana hoe katsaho ny ny hafa fa amin'izao fotoana izao manko raha mijery vanim-potoana ankehitriny isika efa somary ohatran'ny hoe tsy dia manan-danja kokoa amin'ny Malagasy intsony ilay hoe maha Malagasy ny tena fa ny ny hafa nefa asondrotra fa ny antsika tena hoe very tanteraka dia moa koa moa izaho moa izany tanora rahateo dia mba miezaka hoe manasondrotra hitondra ny anjara biriky eto amin'ny firenena. Tompokolahy sy tompokovavy, mamy mangatsaka toa fary ny fanjakan'Andriana Randohamanitry, Mandrivonimbato mbola tsy miato ireo mponin'ny Morona Kararana. Kararana tsy moana mandavantaona e, saika andranakato toy ny tantely mitovina ka ankakondro mavesa-boa. Voany vao feno fampiarahana. Era miangara ny sonerana fa soa re ny menaka hoy aho hoe raha misy kitay re mba re. Efa mirehatra ao ambadika ao ny afo kitay, izany hoe anio tokoa ilay andro iray toa zato izay tapam-belon'ny erany ary sila tsy atakalo manontolo satria androm-pirenena, andro iraisam-pirenena ho an'ny kabary ny andro androany. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra ihany koa, sanatria atao ambany maso tsy hita tao vatakonana akaiky hodiana atao ravin-tsofina ny fisianareo fa Lasa ny taona 2022 dia mibanjina indray isika amin'ny taona 2023. Irariana ity taona ity mba hitondra soa antsika rehetra rehetra ary mirary soa antsika rehetra mpikabary na Malagasy ihany koa mpandala izany hoe kolontsaina maha Malagasy izany mba ho toy ny vatolampin'Ankaratra anie ka milevilela tsy ho loha tanin'ny andro tsy araka ka ondrika tsy lasany latsam-barotra tsy toa fa maharitra mandrakizay. Mankasitraka tompoko.